Dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray mpanaraka ny fandaharana Torake na eto an-tanindrazana izany na any ivelany mila ravinahitra rehetra any. Coucou daholo nareo rehetra rehetra. Arahabaina manokana androany ireo izay nanao lanonana ho fahatsiarovana ny vaninandro naterahany. Mirary koa raha mirary fahasalamana ho an'ny tsy salama rehetra manerana ny Nosy. Mahafinaritra e! Efa manomboka mangatsiaka a! Efa manomboka mangatsiaka ny andro raha eto Antananarivo. Mino aho fa mitovitovy amin'izay koa ny ety ampovoantany rehetra fa ny any amin'ny sisiny any aloha mbola mafana be any e. Ny any amin'ny ilany atsinanana any zany ohatran'ny hoe misy orana madinidinika rehefa ohatr'izao. Mahafinaritra be dia be nareo nefa manaraka fa kosa mbola manentana ihany. Mi-s'abonner nareo amin'ny fandaharana Torake na amin'ny Facebook izany na amin'ny YouTube fa azonareo arahana foana iny na isan'andro isan'andro rehefa te hijery dia mijery rehefa tsy te hijery dia miandry fotoana malalaka indray vao mijery. Mahafinaritra! Ny atolotry ny Telma ho antsika dia ny Fibre Family. Fibre Family, fibre vaovao be, Fibre Family, connexion tsy lany laniana ao an-trano hijerena Netflix. 300 giga be izao amin'ny vidiny 149 000 ariary na 149 100. Ndeha ho arahantsika avy hatrany ary ny tantara izay nahafinaritra tamin'ity herinandro ity. Atolotry Nirimage ho anao. Tonakey. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family by Telma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 ariary par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Manahoana anao ramose a? Manahoana tompoko? Mbola tsisy nindray anao nga? Ie, mbola tsisy nandraiko. Zaza koa ara ry zalahy zany. Iza iza moa raha tsy mahadiso? Za no tompon'andraikitra voalohany ato amin'ity toerana ity e. Hay, mba afaka Azo ataonao. Ie, mba afaka mipetraka kely ve ianao azafady mba misy commande spéciale zay mba angatahako. Ary zalahy afaka mandray anao daholo zalahy tsy maninona ka. Fa ianao mihitsy no tompon'andraikitra voalohany mba mipetraha kely aloha mba anaovako commande spéciale. Hay a, hany ka na mariage na fivoriana na inona afaka mandray daholo mihitsy zay e. Ia. Mhm. Ia. Ka zao zany no antony nanantonako anao, misy menu spécial mihitsy zany mba angatahako aminao, mba zao hohaniko zao de zao le izy fa tsy hoe misy inona akory. Hay. Ka mba anaovy vary amin'anana aho zany an. Ka le vary zany an mba atao manta manta mohaka, de saosisy somary efa masisosiso, de io zany an le anana zany mba anana Somary misy fakany, anana misy fakany zany de asiana volo an, volon-doha eo amin'ny 20 santimetatra eo ho eo anakiray, de farany, farany tena farany an, mba asio vato an eo amin'ny. 100 grama eo. Oh ramose a! Tena mba hafa dia hafa mihitsy izany spécial-nao izany ka. Dia teo amin'ny fiainanao ve ianao dia efa mba nihinana an'izany tokoa? Dia izao no lazaiko aminao ramose, efa nihinana tokoa aho. Ary dia laniko mihitsy ilay izy. Kanefa za dia maha miteny anao ramose a! Fa mitandrema ihany ny zavatra sahala amin'izany fa mety mahakarary anie izany e! Ny aiza ka dia sosiso masiso, ny anana misy fakany, tsy vitan'izany fa dia mbola misy vato kely indray, ny nify amin'izany mety ho potika, ny vavony amin'izany miasa marary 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 mafy mihitsy. Ary fantaro fa ianao ange matoa mba miditra amin'ireny hotely ireny mba miala voly ianao e, mba mila sakafo tsara. Eo indrindra isika ramose. Zahako ange tamin'izany nisy vehivavy izany tery amin'ny latabatra anankiray tery e. Ary dia nazoto homana tokoa aho. Vary amin'anana manta mohaka. Le anana misy fakany kely. Avy eo misy volo eo amin'ny 20 santimetatra eo ho eo. Dia le saosisy vato eo amin'ny 100 grama eo, vato madinidinika. Tena azo toriana mihitsy, azo toriana. Zany tena manome zavatra tsy fanome olona mihitsy zany. Ahoana zao ny fomba fanaovana fitoriana amin'izany? Azo amin'ny tonga dia manao fitarainana fotsiny tsotra izao anao, manambara dia manamarina ny mpitondra fanjakana reo avy eo. Afaka mamantatra Atao izy. hoe izaho Rahanina dia Anina dia mitory ny mitory manao fitarainana, manao fitarainana any amin'ny telo restaurant ohatran'izao. Razao. Zao, ah. Ohatra inona moa zao anaran'ny restaurant-nao ty? Iza? Ty restaurant-nao ty? I Mahavoky. Mahavoky e, ohatra zany zao hoe izaho Rahanina dia mitaraina aminareo eto amin'ny fitsarana fa ny restaurant Mahavoky dia Tsy izay akory a, fa ohatra fotsiny io. Ohatra, eh, dia nihinanako vary amin'anana, matamoaka, sosisy masiso, soratana daholo izany. Soratana tsara mihitsy. Dia iny ny aterina any amin'ny manam-pahefana. Inona tena any amin'ny manam-pahefana? Dia aleo faizina mihitsy ny olona manao zavatra sahala amin'izany. Fa nareo zany tsy mahavita an'izay mihitsy? Tsy mahavita an'izany zay. Tsy mahavita an'izany mihitsy ramose a! Tsy mahavita an'izany zay. Misaotra betsaka anao ramose. Ah, dao ary aloha raha ohatra ka handeha anao. Kanefa aa ok aloha ka. Ah. Ka le izy ange. Eny e, eny e, fa eny fa zay izay natoroko anao zay ny lalana atao e. Tsy zany ka. Le izy ange tato aminareo ihany no nanao an'izany omaly maraina e. Ah. Tato e, teto. Le vehivavy tery. Tsy tadidiko fa aiza ny nandroahana an'le chef cuisinier maraina, eh efa voaroaka any ko maraina le chef cuisinier iny, efa voaroaka any ko maraina iny. Tsy afaka mamerina an'izany intsony nareo izany? Tsy vitako. Sarotra mihitsy. Misaotra betsaka ary amin'le torohevitra amin'le fitoriana e. Fa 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 tena hitory tonga anao. Oadray. Tena hitory tokoa ve? Zavatra. Moka ramose, moka ramose fa. Tena hitory ve ianao? Tena toriko mihitsy ka. Ohatry ramose a. Toriko mihitsy ka. Raha hitory ianao a. Hein. Dia aza any aza any restaurant-ko no toriana fa. Le le hanina toriana ramose ty ny adiresiny. Le chef Mba cuisinier. fantatrao moa mahatonga ahy hitory? Nony tonga tany an-trano aho. Le chef cuisinier toriana Lasa ramose. indray le vehivavy nibarakay. Le chef cuisinier toriana. Ah, le vehivavy efa mba azoko mbo ny lasa ho tokantranoko iny O ramose a. Nandrezatra O ramose a tsy atao tsony e. Tsy atao tsony fa. O ramose a tsy atao tsony hoa. Allez. Io rangahy tsy azoko mihitsy arô, eo ange place-ko isan'andro isan'andro io rangahy, eo aho matory isan'andro de zao arô lasa avy akeo. Nareo ange anaty birao any matory fa tsy eo e. Ka zay mahagaga mihitsy zay. Grave be. Kila grave am'zany rangahy ty a, za eto place-ko isan'andro isan'andro matory. Eny lesy a fa fa grave be. Tala mba hoe premier mai zany de mba eto indray zany ny fiovana vaovao e, eto indray mba ohatra hoe ito mangatsiatsiaka mahafinaritra eto. Malila ty raha tonga de tsotra le chef lay saloritsy no masiaka be de tsy afaka matory ampiasana ao lay. Maninona? Masiaka? Dredrey. Aa tsy masiaka izy ka, tsara fanahy be ary izy fa. Tsara fanahy le katra. 5 taona le ty nisako tato azonlah zany. 5 taona le nisako tato amty toeram-piasana ty mbola tsy nahita lala tory teto aho azonlah. Mba misy fiandohana, mba misy fiandohana ny zavatra rehetra. Fiandohana ahoana? Mba zay ndray zany mba vaovao amty amty manomboka amty volana ity. Premier mai? Tsara kosa izany fanapahan-kevitra elah zany. Ah, za aloha tsy de tsy de za aloha tsy de mila an'zany mihitsy ah. Fa le chef lay zany, aiza moa chef io? Eny izy na dia Mahay ity ny olombelona. Eny raha ah, aza ahodikodinlah zany resaka. Na dia avy eo aloha chef lay satria tsy avy eto ata tsy avy eto Madagasikara io fa hoe chef avy any ivelany any. Ah, izy aloha manana diplôme be avy any an-dafy any. Ah. Manana diplôme be avy any an-dafy. Ah, fa mahagaga mihitsy hoe Roplanina ve sy vy be ireny dia mitsingevana eny amin'ny habakabaka? Aza ahodikodinlah hoa resaka. Ah, fa eny e, zay va. Fa le chef lay satria sao tonga lah. Izy raha ity lasa mody daholo e. Elah manko lavitra be mody azy elah zany. Jereo, matoria lesy elah. Matoria lesy elah. Fa le izy aloha zany tena hitako hoe AD amizay ty orinasa ty miova directeur io azonao zany. Tena hitako AD mihitsy ty orinasa ty zany. Taloha manko le izy matory ao bureau lesy le Manomboka amin'ny 12 mahery eo a, amin'ny 3 isa vao samy mifoha vao manomboka miasa daholo, ny olona efa milahatra be eo avy, efa milahatra be eo ivelany eo, tonga tsara mihitsy zany izy ity chef vaovao ity a, tsisy matoritory zany, elah moa izy elah moa tsy maintsy mivoaka matoritory Ny chef ange mahafinaritra e, zay aloha ange isaky ny zoma hoa dia misy izy dia tala zoma mahafinaritra aho, vita zavatra be dia be any izy dia après velona daholo ba dia efa mindrana Ahoana efa hoa? iny a, dina daholo birao dia ah. Henoy ty fanontaniako ty aloha lety a. Fa kale ty tsy mba novolana jirama lesy reo toa ohatrany misy rehefa atoandro ohatr'izao manomboka amin'ny 12 eo ohatrany misy ino ty izy groupe electrogène ve izy zany zay izao? Aiza? Ah, zay ny antony atoriako eto. Ah, Azonao. Zay mampiasa groupe electrogène sa? Ah, dray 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 dray, tsy izany ka. I sefo iny mierotra be iny. Mierotra. Hay! Ah. Chef raiza zany mierotra be zany? Eh, zay vao tonga lahy eto io zao. Ah, izy koa matory ao. Zay vao tonga zalahy. Eh! Tonga zalahy mody daholo. Vao miahy hilentika lentika orinasa ty raha izany. Hay! Izy zany zao. Hay aza sahala amin'ireny Mercedes miaka-piakarana ireny. Zany, zany. Vao miahy hilentika ambany dia ambany indray ty orinasa ty. Zay zany mampivoaka anao akaty io. Tsisy atoriana i sefo satria mierotra. Matoria avy eo lesy elah le aty. Ah tena vao miahy hilentika lalina ity orinasa ity le aza. Matoria lesy. Hay DG koa za matory eo de mierotra be. Miala ny akanjo dia Ambohidepo. Sao dia mba misy. Ahoana madame Rafily manahoana? Sao dia misy chloroquine any? Na. Voantazo. Eh! De fe inona aby zao menamena be io zao inona aby reto zao regny? Ke kekero moky regny. Biby inona ndraiky ny moky regny zao? Moky regny e! Misy chloroquine ve any? Manavy ve hanao madama? Vonintazo aho hoa e! Tazo ho an'inona? Kaikitry ny moky reny hoa! Ha! Fa hanao ve de tsy nitafy lamba anao hanao sakobo komana? Tafy lamba fa sady mafana no misy moka. Aiza aby zao no misy lanin'io? Tsy tarehako loatra rehetra ty. Mamy lamosina ao ny sisy. Tsy fantatra e. Oka re fa aza jerenao fa mangididy. Tsisy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine fa taiza no nazahoanao moka maro sao dia matory amin'ny ladosy ianao madama, matory amin'ny ladosy ianao. Tsy natory tanaty ladosy zany aho. Ao amin'ny ladosinay izany dia maro an'izany. Hanao zany. Raha mandeha amin'ny cabinet anay ianao e, anao izany vao mipetraka amin'ny cabinet ao. Vao mipetraka anao. Ha! Raha vao tsy mahay mihetsika ny tananao amin'igny dia misafo zavatra hafa. Ka misy chloroquine ve any e? Sa misy chloroquine zany? Fa taiza aloha nazahoanao raha ty raha tsy tamin'ny ladosy ianao e? Tsy tao amin'ny cabinet ianao? Tsy fa hoe nanao fialan-tsasatra tena tsisy tany tany e. Tany amorontsiraka? Ah. Hagny amorontsiraka any madama dia feno lay aby ny trano rehetra, misy lay aby. Ka nisy lay mihitsy ny tao amiko e. Ka inona tsy nampiasanao lay? Tena efa nidiako tsara mihitsy ny lay. Sao dia misy lavaka ny lay? Tsy nisy lavaka mihitsy. Zalahy regny manko mahay mikendry lavaka. Ka zay mihitsy tonga dia nidiako tsara le lay dia. Ay azafady, ny mety nivoaka tany zay ny tananao. Aa! Nidiako tsara ny lay dia za tety ivelany. Ka inona no tsy nidiranao anatin'ny lay iny zany? Ka natahotra aho hoe voasokafako ny lay dia sao dia mitsoriaka ao anatiny ao ny moka. Dia nidiako taty ivelany. Dia tahianao ny nandry? Teo ivelany. Teo ivelany inona? Ivelan'ny lay. Zay no nahatonga anao lany moka be dia be io? Ka misy chloroquine ve any? Zay koa anao ndraiky mikoro. Fa iza miteny anao hoe idio mafy ny lay dia aza miditra? Matahotra ako ny moka ange mitsoriaka be, misy chloroquine ve any? Tsa misy chloroquine zany? Chloroquine hoa. Haoana ty raha mahazo anao ty madame Rafilo? Foantazo e! Miresaha foana, isan'andro, isan'ora. Safidio ary izay tolotra mora mety aminao. Efa misy antso, sms, Meka avy hatrany. Tsindrio ny dièse 322 dièse dia izay. Tolotra manomboka amin'ny 500 ariary. Eh, sahala amin'izay ny tantarantsika nandeha tamin'iny herinandro iny, mahafinaritra. Be dia be nareo no nankafy ary dia isaorana hatrany e. Tairo ny namana ilazao ny fianakaviana hoe misy torake foana isan'andro, isaky ny hariva ao amin'ny Facebook. Rehefa tsy hitanao mivantana izy dia azonao jerena ny ampitsony iny. Manoratra, manoratra, manoratra. Torake émission torake amin'ny Facebook dia hitanao ao izy, toy izay koa ny any amin'ny YouTube. Mahafinaritra ny fiarahana tompokolahy sy tompokovavy, faran'ny herinandro tsara ihany koa satria dia tsara ny andro e. Dia ny Telma manolotra ho antsika an'ity promo terminaux ity. Inona ny atao hoe promo terminaux? Ny promo terminaux dia finday mora be ao amin'ny Telma, fihenam-bidy hatramin'ny 10%. Mbola miampy bonus antso Ifampizaranao amin'ireo akaiky anao. Eny amin'ny Telma Shop eny ny fotoana e! Telma dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ifampizaranao ny soa. Manao veloma tena Andriamanitra dia ho salama tsara daholo tsika rehetra. Veloma e!